Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Onimehaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahenina. Dia inona izany no atao ry Neny fa tsy hita mihitsy anie manova e! Mandehana ianao mandeha any ry Najoro a! Fantatro ange fa na ianao aza tsy mahafoy azo atao sorona e! Tsy averiko anao aloha fa tena tiako izy. Hitanao izany e! Mpamadika daholo nareo mianakavy! Mpiatsara velatsihy efa nanohatra hatramin'ny voalohany daholo! Jereo ange dia ataon-dry Rahely e! Hatramin'izay tsy nanao ohatr'izao. Nefa ange dia samy mitavana ny harena ato daholo e! Mba efa niezaka nanaraka ny teninao kosa anie ry Neny e! Vao hitako mihitsy iny manovo iny dia efa nanana tsindrimandry ratsy aho. Kanjo inona tokoa? Hum! Za aloha faly ny tsy nahavitana sorona azy e! Tena tia ahy izy. Hum! Fa iny tsy ho tafavoaka velona ao anaty alan'Ankoy matevina be ao izany e! Sady feno mpamosavy ao. Izy olona vahiny. Hum! Andeha aloha ry Dadamaro a! Hanarato ve? Ee, za aza efa taraiky tsy ohatry ny isan'andro anie. Andao za tsisy ary e! Hariva indray zany se vao tafody? Mety tena taraikiraiky mihitsy ko. Zay fa lasa e! Fa lasa aiza daholo ary ity trondro e? Nefa dia efa nifafazako tsara anie teto omaly e! Eny. Ary mandrivotra koa anie izany andro izany e! Hum. Aleo somary hidina kely ery indray hoe aloha. Aa, aleo eto ny lakana mba tsy hatopatopan'ny rano be loatra. Ry, a, a, ary iny ry tazako mivalapatra ery amoron-drano ry. Oadray, marina raha tsy olona io. Andraso hoe akakaizina eny ny lakana. Aa, Andriamanitro ô, tena olona mihitsy ity. Sady vehivavy. Oadray, fa naninona ary ity? Ooay, ary tena maradratra be sady rotidrotika be anie ny fitafiany izany e. Oadray, fa iza ary ity tovovavy ity ary ahoana ny fomba nahatongavany teto e? Ary ohatran'ny tsy mahatsiaro tena ve izy an? Tena torana ity fa aleo entina haingana eny an-tanàna fa mila fitsaboana e! Madama a! Tena tsy mety io raha tsy entina any amin'ny hopitaly ry Ntsara. Jereo ty izy. Jereo tsy mahatsiaro tena mihitsy. Mety nianjera mafy io. Dia ahoana izany ny atao e? Taritina mirambaramba aloha, hatrany Ambararata. Dia eo indray miangavy sarety hitondrana azy hatrany Ambohimandroso. Any vao misy hopitaly tsinona ko. Andao ary mba ampio ary Dadamaro a! Ndao e! Tena malahelo an-janako aho Rafidy a! Marina e! Tsy mandray telefaonina mihitsy izy. Aiza ve ka efa ho iray volana kosa izay e! Dia tsy andrenesam-baovao na dia kely aza. Za koa aza hoa niantso azy impiry fa tsy mahazo azy mihitsy e! Dia dia inona izany no atao e? Andao any Antanifotsy hijery azy rahampitso. Tonga tsika, ty izao ilay trano. Ndry! Ary toa mihidy be tsisy olona ange izy izany e! Eny hoa! Ndraso e! Reto misy olona mandalo fa ndao anontaniana azy. Fa ahoana koa ary izany e? Dia tsy andry maman'ilay najoro hono io trano io fa nofainy nanaovana an'iny raharaha iny fotsiny. Dia ry zareo izany ny ampitso vao marainan'ny mariage iny ihany dia lasa nandeha e! Nangorona entana. Dia nandeha aiza hono? Nody any aminy any amin'izany ambanivohitra lavitra be izany e! A, ambanivohitra lavitra? Aiza izany? Hum, dia tsisy mahalala an'ilay toerana sy ny anaran-tanàna misy an-dry zareo akory ange e! Dia inona re izany no atao e? Aa, ndao aloha hanontany tany manodidina ihany sao mba misy mahalala ka. Nankaiza ny zanako Rafidy a? Nankaiza ny zanako e? Very ara misy mahazo an'iny. Za aloha tsoriko aminareo fa vao nahita an'iny tovolahy iny aho dia tsy azoazoko izany. Nanamafy ny ahiahiko koa ny nofy manova indroa nisesy notantarainy tamiko sy ny nofiko taorianan'izay. Nofy hoe ahoana izany? Lazainy fa nanofy nandeha tamin'izany lalana mangina be izany sy be alala be izany izy. Lalana mbola tsy fantany e, ary tena natahotra be. Zany ve? Za koa ny zoma alina talohan'ny nanaovana ny mariage-ny an, nanofy azy nisalotra ny akanjo mariage-ny saingy rotidrotika be feno rà. Avy eo izy nenjehan'izany bibilava ngeza be izany sady masiaka. Ny ahy izany ilay reniny najoro mihitsy no tena hafahafa toetra sy fihetsika amiko e. Izy miresaka be fa hitako hoe ohatran'ny masiaka sy tia mibaikobaiko be izany mihitsy. Misy fijeriny ohatran'ny mampatahotra izay raha mandinika nareo. Hum, ka inona re izany no atao Rafidy a? Hilaza manam-pahefana ve e? Satria nahoana? Ny zanakao anie olona nanambady ara-dalàna vita soratra sy mariazy e! Alao aloha ny fianakaviana no ilazana sao misy mba manana vaovao. Tatamaro a! Tsy maintsy afindra any amin'ny hopitaly lehibe any Antananarivo hono izy dia za no tsy maintsy hanaraka azy any. Zany ve? Tsy maninona ary e! Aina ny vonjena. Alao andeha hody ary raha izany ko misy vola any amse e! Ee, misy aty ka! Aty aloha misy hanampiana azy sao tsy ampy e! Tsy fantatra ze any. Misaotra Dadamaro a! Zay fa soavadidy e! Mirary fahasalamana tanteraka ho azy ah! Mafy aina ihany ity tovovavy ity ka! Tena tsy maty tamin'ireny ratra be nahazo an'azy ireny. Telo andro izay no nahatongavanay tato amin'ny hopitaly lehibe eto Antananarivo. Aiza izany? Io vao mahatsiaro tena izy. Fa aiza izany? Aty amin'ny hopitaly ianao mademoiselle. Ao hopitaly? Fa maninona? Aa, naratra be ianao no hitako teo amoron-drano tany aminay. Amoron-drano? Eny hoa. Fa iza ianao? Anjara ny anarako e. Fa manahoana aloha ianao izay? Marary ahy mafy ny lohako. Dia ny tongotro koa. Sady henjana be. Ie, normal aloha raha henjana be ko nasiana plâtre anie ny tongotrao e. Plâtre? Fa hono hoa e! Iza ny anaranao dia inona no nahazo anao nahatonga anao naratra be ohatran'izao? Ny anarako? Ie, ny anaranao. Ny anarako, ny anarako. Andekahiko. Ohatran'ny mbola tsy tonga saina mihitsy ange ity tovovavy ity izany e. Ah, tapa-bolana ianao tsy nahatsiaro tena ary tsisy niniana nahafantarana anao tany aminao e. Izay no tena olana. Ka tsy fantatro ny anarako. Ah, fa tsy fantatrao ahoana ny anaranao mademoiselle an? Tsy fantatro ny anarako, tsy fantatro ny nahatonga naratra. Mademoiselle. Tena tsy tadidiko. Fa maninona eny e? Fa sao hitanao marary zao aho ka maninona hono e? Tafatsangana eto am-pandriana angaha zao? Gaga aho fa naninona vetivety teo ary nareo? Hum! Antsafaina indray e! Tsy ny nataonareo ve no nahatonga an'izao e? Tsy noho ny sorona tsy vita? Izao no tsarovy ry Najoro a! Raha misy fahafatesako, miomàna ianao hangataka eny amoron-dalana raha tsy hanaraka ahy koa. Tonga dia afohizo ny retraretra. Fa maninona koa ary nareo miteny an'izany e? Izany no iziko. Sao heverinao fa mivazivazy ary aho e! Fa tsisy vahaolana mihitsy izany e? Ny vahaolana misy ihany, raha araka ny nolazain-dRavelonandro nasaiko nifona sy nangataka tany. Nangataka tany hoe ahoana? Miankina aminao foana ilay izy. Izany hoe. Mila mitady vehivavy hafa ho alaina vady indray ianao. Faran'izay haingana ho alatsa-drà. Dia, dia ahoana indray izany? Izany ko ahoana ahoana e! Tsy maintsy any atsimo ianao no maka azy, Antsirabe na Fianarantsoa, izay ihany no vahaolana. Ndry! Hay ve ry ny efa ato e? Tsy niasa ary dada androany fa ohatran'ny hafahafa. Zany ve? Mangalà aina ary e! Ary sao dia tokony hijery dokotera? Ho hitako koa raha mbola tsy miova rahampitso e! Ary sarin'iza hoa reto amin'ny album reto e? Aiza? Sarin-dRafidy mivady ireo. Tamin'le mariazin-janany nalehako farany teo re e! Hay! Le hoe tany Antanifotsy? Ie! Namako be Rafidy. Niara-nianatra tany Antananarivo izahay roalahy fahiny. Toa ohatran'ny mahafinaritra izany hoe finamanana maharitra ela mandra-pahalehibe izany an! Ie, izany ny anay. Na dia tsy nifankahita firy aza teo aloha. Mbola tsy tonga angaha Ranto? Ranto ve ho tonga amin'izao ora izao ry Dada? Tsy mbola manenjika mpangalatra indray izay iny? Hum. Henjana koa ity asa ity ka. Marina raha tsy tena mivarotra aina. Izay tiany io ko. Hum. Mahagaga ahy dia nifanohatra be nareo roa nefa kambana. Ny iray sahasaha tia setrasetra, ianao malemilemy sady saro-kenatra mipetraka. Izany moa izy io? Ie. Ianao aloha tena nanahaka ny tompokovavy reninao fa i Ranto asa izay nitahafiny a. Ah, efa vocation ny azy ry dada. Aa, ndeha hitsotsotra akaina aloha za. Ie, mandehana fa za mihitsy izao no mety e. Efa tsaratsara ihany aho fa naleoko aloha nandeha niasa. Embouteillage koa re izany e! Aleoko miampita amin-dry malomaloko ry aloha ka. Oay, azafady fa voadonako ianao. Ah, tsy manary e. Tsy maninona ve? Hum, fa nisy zavatra nipitika fotsiny. Izany ve? Inona ilay izy? Rojo tety amin'ny tanako. Izany, mety lasa ato anatin'ireto bozabozako ireto angamba. Andraso e! Ty ilay izy! Oay, niaraka niteny koa izay dia niaraka nandray an'ilay izy. Fa maninona koa ary no hatramin'ny midobodoboka be izany ny foko? Jereny tsara dia nitsiky izy. Ah, misaotra fa hita ihany mademoiselle. Mademoiselle sa madame? Aa, mademoiselle ka. Rina ny anarako. Hay, nenah Safidy. Zay fa lasa aloha. Za koa andeha hiasa. Mandra-pihaona ary e. Ie, veloma. Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelominy Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.